Miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Ny sary azo amin'ny zanabolana avy hatrany no anombohana azy toy ny mahazatra. Maina tanteraka aloha ny andro izany na izany na tsy izany. Misy ihany ny tsiokana avaratra azy amin'iny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy sy ny afovoany atsinanana izay somary miitatra tsikelikely aty amin'ny atany izay any amin'ny alahady any ho any. Vokatr'izay dia somary hisy fidinana ny maripanantsika ho an'ny afovoantany sy ny ilany atsinanan'ny Nosy izay. Ny masoandro eo ihany fa ny rivotra no somary mangatsiatsiaka ao anatin'izay. Amin'ny ankapobeny ny ambiny kosa dia mijanona hatrany aloha ho maina ny mafana indrindra mazava ho azy ny any amin'ny ilany andrefan'ny Nosy izay mety mbola mahatratra hatrany amin'ny 39 degré celsius hatrany. Toy izao ny toetr'androntsika ary ho an'ny rahampitso vao maraina dia misy ny zavona ho an'ny afovoan-tany, ny morontsiraky ny Antalaha sy Analanjirofo kosa miandry tandrifindrahona mandalo ary ny ambiny dia anjakan'ny masoandro. Torak'izay koa ny afovoan-tany rehefa misava ny zavona dia misy ny masoandro. Ny rahampitso tolakandro dia mbola Somary ahitana izay tandrivirahona izay ihany ho an'ny morontsiraka Antalaha sy Analanjirofo. Mandraondraona ny andro any amin'ny tapany avaratry ny faritry Nosy Be sy ny ilany atsinanan'ny faritra Vakinakaratra, Amoron'i Mania ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Itasy iny. Mety misy rahona ihany koa ho an'ny rahampitso tolakandro izay ho an'ny morontsiraky ny faritr'i Melaky sy ny tapany avaratry ny faritr'i Menabe. Ny ambiny dia mibaliaka hatrany ny masoandro. Ny maripana ho vinavina amin'izay andron'ny rahampitso izay. 27 30 degre celsius ho any afovoan-tany ary eo amin'ny 27 30 degre 26 degre celsius eo kosa ho an'ny amorontsiraka atsinanana. Ny any andrefana dia mahatratra hatrany amin'ny 39 degre celsius ho an'ny atitan'ny faritra atsimo andrefana, 38 kosa ho an'ny atitan'ny faritr'i Melaky ary ny any amin'ny tapany afovoany andrefan'ny Nosy kosa dia eo amin'ny 36 degre celsius eo ny atitany, indrindra indrindra ho an'ny faritr'i Melaky sy ny any Betsiboka. Ny morontsiraka kosa raha ny any andrefana izay dia 29 ka hatramin'ny 36 degre celsius ny maripana vinavina. Ho an'ny andron'ny alahady dia araka ny efa natsidika teo, somary misy ny avaradraza, vokany dia manorana ny andro amin'ny morontsiraky ny faritra Sava, Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana, mandrahondrahona kosa ho an'ny faritra Alaotra Mangoro izay somary miitatra ho an'ny ilany atsinanan'ny faritra Analamanga sy Vakinakaratra izay rahona izay, torak'izay koa ny any amin'ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia, mandrahona hatrany ny andro ho an'ny faritr'i Melaky sy ny any amin'ny faritr'i Menabe. Indrindra moa izany ny tapak'andro hariva raha ny any amin'ny ilany andrefana izay misy ny zavona mety mbola mipetraka any amin'iny faritr'i Matsiatra Ambony sy manakaikaiky an'i Ihorombe iny. Ho an'ny maripana ho vinavina kosa ho an'izay andron'ny alahady izay, mety tafidina hatrany amin'ny 26 ho an'ny afovoan-tany, raha ny faritr'i Vakinankaratra kosa mety mbola tafajanona hatrany amin'ny 27, 28 degré celsius ihany, fa ny morontsiraka atsinanana 26 ka hatramin'ny 29, ny any andrefana mbola mijanona ho mafana hatrany ny andro, 35 ka hatramin'ny 39 ho an'ny atitany ary 29 ka hatramin'ny 36 degré celsius kosa ho an'ny morontsiraka. Hamaranantsika azy ny andron'ny alatsinainy dia manomboka lefy indray aloha izany ny varatraza, saika mijanona aty amin'ny tapany avaratra atsinanana izy, vokany dia miverina indray ny masoandro ho an'ny afovoan-tany. Miakatra araka izany ihany koa ny maripana raha ny tombatombana amin'izay alatsinainy izay satria dia eo amin'ny 27 ka hatramin'ny 31 any afovoan-tany, ny any amin'ny ilany atsinanana 27 ka hatramin'ny 31 degré celsius ihany ary ny any andrefana dia tsy dia misy Fiovana satria dia mbola tafiakatra hatrany amin'ny 39 degré celsius hatrany ho an'ny atitaniny iny faritr'i Menabe sy Atsimo Andrefana iny. Hamaranantsika azy, ny tany fahalotoan-drivotra teto Antananarivo nandritry ny ity herinandro ity dia somary ambony izay tany fahalotoan-drivotra izay, tafiakatra avy telo heny na efatra heny ny fetran'ny OMS avokoa ny refy rehetra voaray ary raha ny mandrafitry ny toetr'andro ato anatin'izay 3 andro ho avy izay no jerena dia vinavinaina hijanona ambony ihany izay tany fahalotoan-drivotra izay ho an'Antananarivo ka mila mitandrina indrindra indrindra ny olona marefo toy ny ankizy, ny olona antitra, ny vehivavy bevohoka ary ny olona manana olana ara-pahasalamana amin'ny taovam-pisefoana sy ny fo. Izay ny météo-ntsika tamin'ity anio ity ary fijinay fotoana manaraka veloma.